Mifona amin-dry aky ihany Faneva kely a. Mifona neny fa tsy afaka ny hitaiza an-dry. Ny lozan'i dada aky zanako dia mijaly loatra. Tsy vitako anefa ny hitaiza an-dry irery satria izaho tsy an'asa. Apetrako eto amoron-dalana eto ndry dia aleo ho tezain'izay olona tsara sitrapo. Ary eto fonosiko lamba mafana tsara izany zanako izany an. Veloma soava tsara aky Faneva kely a. Enga anie ka mba olona manan-karena sy manam-panahy no handray sy hitaiza an-dry. Fa mangina koa anie ity lalana ity izany e! Sady tena tsy misy mandeha mihitsy. Eny e, ny andro koa moa efa alina be ko. Iza intsony ny hivoaka amin'izao ora izao raha tsy za? Hum, ny aza hitako tokoa ka ho sendra ny jiolahy ety ka tsy izay vao faty ah! Ohatra e, ary misy zaza mitomany anie ao anatin'ireny zavatra ireny izany e! Andriamanitro ô, sao dia mba fandrika ary izao. Aleo miala eto haingana ry voahirana raha tsy te ho faty a! Nefa, hum, aleo rangahy jerena ihany izany zaza izany a, sao tena mila vonjy tokoa. Sady inona tokoa moa no tokony hahavelomako e? Dada sy neny sy ny fianakaviana aza efa nanary ahy, nahafoin'izy ireo aho satria kilemaina, tsy toy ireo mpiray tampo amiko. Ary zazakely mbola mena vava mihitsy izy izany, fa zanak'iza ary ity dia maninona eto koa? Ah, misy taratasy miaraka aminy ity, ao hoe vakiana etsy amin'ny mazava etsy. Faneva. Ataovy anarana ity zaza ity ho anareo izay hitaiza azy. Vao iray volana monja izy io. Miala tsiny fa tsy nampanarahako azy ny kopiany mba tsy hahafantaranareo ahy. Misaotra anareo sahady. Sady nanaiky nandray azy. Dia izay fotsiny voasoratra ato. Dia ho entiko any amiko izany ianao ry Faneva kely mba ho namako. Zarako aza misy anao. Za anie irery tsisy namana e. Dia izay voalazako anao izay momba an'io zaza io Andriamatoa Ben'ny Tanàna a. Hum, henjana be izany Ramatoa Voahirana. Tena misy mahasahy ratsy ilay olona ka. Zaza tsy manan-tsiny io dia nariana toy izao. Hum, dia ataonao ahoana izany io zaza io e? Hum? Aleo izy ho tezaiko Andriamatoa Ben'ny Tanàna a! Za rahateo ange hainao tsara fa tsy mba manan-kavana e! Raha mety dia atsangako ho zanako izy. Ny hoe atsanganao ho zanakao aloha iny tsy olana e! Za koa afaka manampy anao tsara amin'ny fananganana azy fa ny mampisalasala fotsiny dia hoe ho vitanao ve ny hamelona sy hitaiza an'io zaza io? Ianao mantsy efa iaraha-mahalala fa misy kilema. Miala tsiny aloha fa tonga dia mahitsy be ilay resako e. Ah, tsy maninona mihitsy izany ka! Sady zava-misy amiko rahateo anie izany e! Fa matoky ahy ianao Andriamatoa Ben'ny Tanàna fa tsy maintsy veloko sy tafitako io zaza io raha mbola velon'aina aho. Vitan'ny hafa ve tsy ho vitako? Humm! Midera ny herim-ponao ity mihitsy aho Ramatoa Voahirana. Tsy mety kivy ianao n'inon'inona miseho. Inona moa ny sedra tsy efa nolalovanao fa io ianao mbola io ihany. Ah, eny ara fa atsangantsika ho zanakao izy izany e. Hay, misaotra indrindra tompoko. Dia mirary soa anareo mianaka e. Eh, 17 taona lasa tokoa izay no tsy nahitako an'ilay zanako vavy tokana intsony. Asa hoe mbola velona any ve izy sa efa maty sanatria? Mba iza re no nitaiza an'iny zanako iny e? Nanenenako ihany lany nanariako an'iny zaza tsy manan-tsiny iny ka. Zao za ty tsy nomen'Andriamanitra zanaka tsony fa lasa momba. Efa intelo nanambady aho zao nefa dia ny sara-panambadiana foana no za le tsy miteraka. Todiny nataoko an-janako daholo izao e. Aiza ianao re ry Faneva fa mila anao nge Neny aty e. Neny ô! Neny! Io indray Faneva! Fantatro ange fa misy zavatra tianao angatahana amiko indray matoa ianao mihandahanda toy io e! Hum, Neny koa izany! Ny olona ve izany tsy mba afaka ny hantahanta mihitsy? Fantatro raha ianao Faneva, zanako anie ianao e! Lazao izay zavatra tadiavinao amiko fa omen'i Neny raha mbola vitany e! Tsy izany ho'a ry Neny fa nanao fitsangatsanganana ny ankizy ao am-pianarana dia mba te handeha koa za. Mety manam-bola handoavana ny saran-dalako sy hividianana ny sakafoko ve Neny amin'izany? Fa rahoviana aloha izany fitsangatsangananareo izany dia ohatrinona ny saran-dalana e? Amin'ny tapa-bolana. 5000 ariary ny saran-dalana mandroso sy miverina. Hay! Ao fa hitady vola aho dia mandeha ianao. Tsy maintsy mandeha ianao fa aza matahotra. Nefa ho hitan'i Neny ve izany? Sao dia adinon'i Neny aza fa mbola misy an'ilay sekoly mandeha taona iny koa anie e! Nefa amin'izany izahay no tsy maintsy mandeha. Izao ry Faneva a! Aza miasa saina be amin'izany ianao fa tsy maintsy mahita vola hanaovana an'izany rehetra izany Neny. Ahoana mihitsy moa izany tsy hiasa saina ry Neny a! Mampalahelo ahy anie ny mahita anao mipopopopo mitady sasalamban'olona isan'andro ireny e! Ka atao ahoana retsy a! Izay ilay fiainana a! Humm! Fa Neny tokoa ve hoa tsy mba mahita asa hafa ankoatra an'io manasa lamban'olona io e? Faneva a! Ataon'ny orinasa ahoana ny handray ahy kilemaina toy izao e? Za anie tsy toy ny olona salama rehetra ry Faneva e! Efa mba nitady ihany aho akia fa tsy nahita. Izao ihany angamba no asa sahaza ahy e! Neny ô! Azafady raha nampalahelo an'i Neny ny fanontaniako teo. Izany an? Hum, tsy maninona akia. Ary endao hisakafo amin'izay fa ianao ve tsy noana e? Ilaozana be resaka eto fotsiny. Ndao tokoa ry Neny fa tena efa noana be mihitsy za io a. Hum, ah, mandrosoa aloha ramatoa Voahirana dia mipetrapetraha. Dry, inona ary ity mihafahafa ity? Misaotra indrindra tompoko. Tsy izany ramose fa nampiantso ahy hono ianao dia tonga aho. Hum, ajanony ihany aloha izany tompoko tompoko izany e. Ataovy fotsiny hoe diera na ramose dia efa ampy. Eh, tena nampiantso anao tokoa ka zao re ry Voahirana. Hoe ahoana ramose? Rehefa nandinika aho dia tsapako hoe miady mafy ianao amin'ny famelomana ny faneva. Noho izany indrindra dia ho raisiko hiasa ato amiko ianao mba ho fanampiana anao amin'ny famelomana azy e. Izany ve ramose? Hum. Misaotra indrindra fa tena mitsinjo mahantra toa anay tokoa ianao an. Hum, ka izao e. Mikarakara ny ato an-trano ianao dia manasa ny lambako. Ahoana mety aminao izay? Tena mety be amiko mihitsy izany ramose fa misaotra. Eny ara fa manomboka rahampitso ihany izany ianao dia efa mandray an'izay asa izay e. Eny ramose, na izao dia izao aza dia efa vonona aho e. Ah, aleo rahampitso ka. Izay vao mahazo mandeha amin'izay ianao ramatoa Voahirana e. Andraso aloha. Ity mba misy vola kely aloha hividiananareo mianaka sakafo e. Ay, misaotra re tompoko. Mandra-pihaona, rahampitso izany. Izay vao mirary soa e. Tena mba tsara fanahy kosa ry Neny iny ramose iny raha zaniko. Rariny kosa aloha izy raha lany ben'ny tanàna tahaka ireny e. Haika hoe olona tena tsara fanahy. Ny izy aloha dia izay mihitsy e. Raha hoatra azy daholo ireo mpitondra fanjakana ireo an, mety handroso tsara ihany angamba ity nosintsika ity. Hum, fa ny mampalahelo fotsiny izao ry Neny dia ity izy hoe maty vady tanora tiako, nefa mbola tsy niteraka ry zareo e. He. Matifaty tanora tokoa izy iny an! Nefa anie ry Faneva ka tena tsara fanahy toa azy koa izay vadiny izay e! Izany e! Saingy atao ahoana moa fa samy manana ny lalam-piainany tsy maintsy hodiaviny ny zanak'olombelona tsirairay e! Maty tsy mba namela taranaka akory ilay madama kely. Sady tena tsara tarehy izay madama izay an! Hum! Fa izao tokoa ary Neny a! Efa ela mihitsy aho saika hanontany an'i Neny an'ity zavatra ity. Androany angamba ny fotoana tsy maintsy hametrahako azy ity an'i Neny. Hoe ahoana izay retsy? Mba iza tokoa any dadako e? Dia mbola any ve izy sa efa maty? Dia maninona koa any anaty kopiako no tsisy anarany? Ary tsika avy eo mba manana fianakaviana ry Neny a! Toa honjohonjontsika sy Neny foana mantsy ny fiainantsika hatreto. Hatramin'izay nahatsiarovako saina mbola tsy nahita an'izany hoe fianakaviantsika izany aho. Dry, fa maninona iny mitomany? Izao Faneva, henoy tsara aho. Ny rainao aloha dia tsy haiko na mbola any na efa maty e. Fa vao fantany aho mantsy hoe bevohoka anao dia nilozany. Noho izaho bevohoka tsy nanambady dia narian'ireo ray aman-dreniko sy ny fianakaviako fa hoe Maditra hono. Neny anefa mba nitsetraka nanome an'ity trano ipetrahantsika ity ho antsika mianaka. Izay ny tantarantsika anaka. He ve mampalahelo be ohatr'izany ny fiainantsika ry Neny e! Dia tsisy nijery anao intsony izany ireo fianakaviana ireo? Tsisy. Tandrema tena tsara ry Faneva amin'ireny lehilahy ireny fa ny ankamaroan'izy ireny mantsy an, mpamitapitaka fotsiny. Aza manaiky hiteraka aminy raha tsy efa vita ny raharaha. Endrey ry Neny fa voaray izay aho. Hum, ary fafao ny ranomasin'i Neny ka. Tsisy ilana ao intsony ve ramose? Efa vita daholo mantsy ny raharaha ka andeha hody aho raha tsisy ilana ao intsony. Aiza kosa dia hoe tsisy ilako anao intsony e. Tsisy anirahako anao intsony fa zao e. Ireto misy fanomezana kely ho anareo mianaka. Tsy izany fa nizara zavatra tety amin'ny boriborintany nisy antsika tety androany e. Dia tsy hadinoko nareo mianaka fa nitondrako. Misaotra indrindra re ramose. Hay, tena betsaka ireto izy. Fa zao tokoa voahirana. Misy vahiny tsika rahampitso atoandro ka mba azonao atao ve ny tonga maraina? Mila alamina maraina mantsy ny ato an-trano dia karakaraina aloha koa ny sakafo. Hay! Ao fa ho tonga maraina be ary aho e! Tsy maninona mihitsy izany. Azafady indrindra re ry Voahirana. Ah, tsy maninona mihitsy ka. Hum, zay fa mahazo mandeha amin'izay ary ianao e. Soa mantsy dia sasa-miandry eo ny zanakao. Zao re ny ato an-tranoko ry Felana. Tonga soa ato ianao aloha e. Oay e! Tena tsara loatra ry Dera a! Tena ho sambatra ihany izay ho vadinao ity ka. Tokantranon-dehilahy nefa tsara be ohatr'izao. Ka enao ange ry Felana no vadiko e! Enao izany no sambatrako. Izay ahy rehetra mantsy akia ry malalako dia anao avokoa. Fa misy mpanampiko izay ato mikarakara an'izao rehetra hitanao izao ka. Izy no mahay mikarakara. Vehivavy ve izany? Eh! Humm, ary mitady ho saro-piaro an! Nahoana mihitsy moa? Hum, olona efa manan-janaka re izany e! Sady tsisy hatakaloko anao izany akia malala a! Voahirana a! Voahirana ô! Ahoana izay ramose? Aha, manahoana ianao tompoko? Ah, izy ry Felana Voahirana. Izy no manampy ato an-trano. Dia izy indray no Felana olon-tiako ry Voahirana. Atao raharaha atsy ho atsy izay. Dia faly mahafantatra anao ma dia Felana a! Dia tongava soa ny andro malaza anareo roa. Misaotra Voahirana a! Hum. Ary arosoy amin'izay ny sakafo hifanaona ny vahinintsika e! Eny tompoko, vetivety a! Izany raha mba miteny amiko akory ilay vehivavy na dia raim-bava aza, miavonavona izany raolona a! Sa moana ve izy io? Fa hono tokoa ary Voahirana? Eny tompoko. Efa firy taona tokoa aho izay niasanao tato amin'ny Dera tato e? Ah, 3 taona izay Madame Felana. Hum, 3 taona. Nandritra an'izay 3 taona izay ve tsy efa nanao ny fanao mpivady tato nareo sy Dera? Handray kosa ry Madame, tsisy an'izany re fa aza dia alefa lavitra ny fisainana. Sady ho vadian-dramose ahoana koa olona toa azy izao? Za mantsy mba gagako. Raha tsy masona trondro maina koa moa mason'i Dera ka tsy hahita an'ity haratsinao. Mitarehy ratsy tsisy ilana azy, ny tena kilemaina. Ha! Mbola mahantra fadiranovana koa fanampin'izay. Tena kivy aho raha za no eo amin'ny toeranao ka. Ao aminao daholo ny haratsiana rehetra. Madama, sao dia mba tafahoatra loatra kosa izany teninao izany? Marary anie izany e! Tsy tafahoatra izany fa ny marina no lazaiko anao ko. Sady raha tsy diso aho mbola niteraka tsy nanambady koa ianao io an! Aza dia manenji-dresy re ry Madame Felana a! Tsy fidiny ahy anie no ho tonga amin'izao toerana izao e! Fidiny anao mihitsy izao ka! Noho ny fijangajanganao no nahatonga anao niteraka tsy nanambady satria efa vadin'olona no niarahanao. Ramatoa môlamôla-ts. Ny tarehy tokoa ve moa no ratsy tsy ny volo no aholakolana? Tsy vitan'ny efa sampy ny taona fa mbola ratsy fitondran-tena koa. Tsy fantatrao ny tena marina dia vitanao no miteny an'izany? Aa, tsisy iraharahiako an'izany fa mandehana ataovy ny raharaha ry ilay kilemaina ity a! Eh, mafy izao ka! Nefa atao ahoana fa izao ny gasy tafafoha. Andriamanitra, mavesatra loatra ka mila tsy ho zakako intsony ity hazo fijaliana ampitondranao ahy ity e. Nahoana loatra raha io? Nahoana no izaho nianjadian'ny ratsy sy ny loza rehetra izao? Izaho efa ory mbola ampahoriana. Mafy, mafy izao e. Neny, fa maninona iny mitomany? Marary angaha Neny? Fa nefa, aa, tsy mitomany aho akory ka. Mandainga Neny. Efa hita fa mitomany Neniko. Maninona izao raha lazaina amiko izay mahazo an'i Neny? Zanak'i Neny anie izaho e! Raha tena tia ahy Neny dia lazao amiko izay mahazo an'i Neny. Ao, ary fafao ny ranomason'i Neny. Tsy izany ry Faneva fa malahelo anao aho. Tokony ho fiainana mahafinaritra no iainanao fa tsy fiainana feno fijaliana toy izao. Te hiezaka nefa tsy hitako izay atao. Neny, ok izay. Fantatro tsara fa efa miezaka mafy ianao manao izay mahafaly sy mahasambatra ahy. Ampy ahy ny vitanao ry Neny ka aza malahelo amin'izany aho. Sady tamena koa ve hirehatra e? Ka mampalahelo ahy loatra ianao ry Faneva, tsy mba toy ny zanak'olona rehetra fa miafy loatra. Izao Neny a, aza miasa saina amin'izany ianao. Misaotra zanako. Felana? Hum? Fa horoahana ahoana izy e? Olona tena ilaintsika Voahirana ka tsy horoahana izany. Sady olona mampalahelo iny ve dia mbola horoahana indray? Ah, tsy miombon-kevitra aminao amin'izany kosa aloha ry Felana. Tena tsy azoko ianao ry Dera ka. Olona kilemaina sampona ohatr'ireny atao inona ato e? Olona salama vatana eto be dia be no mitady asa nefa dia olona ohatr'ireny no mpinao ato. Oh Felana, tafahoatra loatra ange izany fankahalanao an'i Voahirana izany e! Inona ny antony? Aa ka tsy tiako fotsiny iny dia izay e! Sady matahotra aho sao dia mamindra ho fotsy aty amiko aty. Adola ratsy toetra ange iny ry Dera e! Ianao moa tsy eto lava dia tsy mahita an'izay ataony ato. Fa inona anefa hoa ny antony e? Ny trano hoa zara raha madio. Mba hirahana hametsena indray, zara raha entana no entiny avy any. Hum, mety hahenany angamba ny entana vidiana dia ampiriminy ho azy ny vola sasany. Amin'io be fahamaliana tsy azo tenenina. Manahirana anefa ilay mifampiteny samy lehibe. Hum, tsy marina izany lazainao izany ry Felana. Fa ny sora-potaka azo fotsiny izany. Fantatro tsara raha voahirana fa tsy hanao an'izany. Ah, ary mba atsaharo koa moa ity fankahalanao azy ity fa mandreraka ka. Tena tsy mety mino ahy mihitsy ange ianao izany ry Dera e! Hita mihitsy hoe tratrany tamin'ny ody ratsy ianao. Ndao moa fa mbola ho hitanao ny afitsony dia ho gaga ianao amin'izay hoe. Hay ve tena marina ny voalazan'i Felana e. Ssss, mangina amin'izay re ry Felana fa tsy misy hatoriana ka. Tafandria-mandry ary ianao rehefa tsy hino izay lazaiko e. Avia kay aty haingana. Kay! Aza sintonina ohatran'izao ny voloko madama fa marary aho. Kay! Tsy miraharaha an'izany ary ilay sampona ity ah. Fa maninona no nidorana ny laoka? Ka za anie madama iny rano any an-tsena iny nefa ny laoka nitaingina tao e. Dia adiny firy ny an-tsena foana? Zao an! Ho sazinao dia tsy misakafo atoandro ianao izao. Madama! Tsisy hoe madama. Tsy azoko mihitsy izay mbola iezonan'i Dera an'itony. Fantaro tsara manomboka izao fa hazo fijaliana no ampitondraiko anao ato mandra-pahaleo monina anao. Ny zandriko no tokony hiasa ato fa tsy ianao mihitsy. Madama, mifona moa e. Aza atao an'izany e. Tsisy ratsy nataoko anao anie madama. Ie, tsisy ratsy nataonao tokoa aloha. Fa ianao mihitsy no ratsy sady totoam-bintana. Raha tsy izany ve hitrongy vao homana sy mpiasa tranon'olona ohatr'izao. Hum, mba nahita olona ihany aho fa ianao no tena tsisy ilana azy. Ary ratsy ataovy ny raharaha fa tsy lozana mipitrapitra eo e. Ko raha tsisy hiantra anao eo ko. Neny a! Afaka mba miresaka kely vetivety ve tsika? Ie, alefaso ny resaka ao fa tsy maninona ka. Hay, izao Neny a! Misy tovolahy izay any Ankavaty ahy. Amin'ny sabotsy izao misy ny ray aman-dreny miseho aty amintsika. Fa nefa tsy lasa aloha loatra kosa ve izany e? Ianao anie ka vao 20 taona e! Diniho tsara aloha fa mety a! Neny a! Ataoko angamba fa tsy zazakely intsony aho an! Efa lehibe aho ka manana ny sasako. Avelao ary handeha amin'izay Neny a! Sady loza be amin'ity fahantrana lava toa trano ity koa e! Izay tovolahy izay ange ry Neny ka tena zanak'olona manankarena e! Eny ary koa, rehefa izay ny safidim-ponao dia ekeko. Eh, dia ilaozanao re ireto aho izany rehefa hitokantrano ianao sy izany tovolahy izany e! Aza malahelo toy io moa Neny e! Za anie tsy hoe any dia tsy ho hita intsony fa ho avy hamangy an'i Neny matetika aty e! Faneva, toa malahelo be anie fijeriko ny endriko izany e! Fa misy inona akia? Lazao amin'i Neny ny olanao zanako dia miara-mitady vahaolana tsika. Kivy ary Neny a! Iny tovolahy iny mba nantenaiko nefa dia. Fa ahoana akia? Fa niady angaha nareo sa nisaraka? Nisaraka izay ry Neny a! Fa inona kosa no antony Faneva a? Nareo ve zazakely e? Olona efa vita fisehoana dia nisaraka ahoana indray? Fa angaha zavatra tena tsy azo nifandaminana mihitsy no dia nampisaraka anareo? Neny a! Noho ianao anie ny anton'ny fisarahanay e! Tsy azoko! Fa za no naninona? Ah, aleo izany ho any ry Neny a! Tsy hampody ny fifankatiavanay koa anie ny fahafantaran'i Neny an'izany e! Aa! Tsy hanaiky an'izany aho raha tsy lazainao amiko ny antony. Ka sao dia hankarary fo an'i Neny ilay izy tsinona ko. Lazao re ry Faneva fa tsy maninona a! Tsy afaka hanambady zanaka kilemaina hono ry Neny izy a! Mbola nampiany koa aza hoe vorondolo nitera zana-boromanga hono ianao. Noho ianao kilemaina no tsy hanambadiany ahy. Nefa anie ry Neny izaho no vadiny fa tsy ianao e! Eh, mafy ihany akia ity misy kilema ity a! Haratsian'izao olona rehetra izao ny tena dia ahilikiliny. Izao ka indrindra ity no mizaka ny tsy eran'ny aina toy ny volon-katsaka mizaka tadio. Hum, izay mihitsy anie saika tsy nilazako an'ilay izy an'i Neny e! Aa, azoako izay fa za anie hoa tsy maninona e! Andriamanitro ô! Loza fa may ilay lobak'i ramose! F'iza koa ary no nametraka an'ity fery ity teto ambonin'ity lobaka ity? Marina mafy raha tsy ataon'i madame felana mahita amin'ity ramose manko mety tsy haninona ko. Efa voapasoka ve ilay lobaka ry Voahirana? Maika mantsy izaho io. Ka, ka, ka ilay izy anie ramose. Voahirana? F'inona ity mahazo anao e? Ka may anie ilay lobako ramose e! Ah, maninona tsara? Ao e! Hum! Zao aho vao tena mino ny teny rehetra voalazan'i Felana fa hay tena mpanao tandrevaka ny asa atao ato tokoa ianao. Tsy vitan'izay fa mbola mangala teto koa rehefa irahana miantsena. Ramose a, tsy marina izany. Mangina ianao e! Ny vadiko aza hono anaovanao toeran-tsy zaka. Lazainao fa vehivavy momba tsy miteraka izy. Maninona no manao tsinontsinona olona toy izany ry Voahirana? Nefa anie jereo ity ianao e! Ianao anie ry Voahirana ka olona sampona e! Hatramin'izay aho ninia tsy niteny satria noheveriko fa lainga. Hay tena marina! Tsy nampoiziko io ry Voahirana! Fa misy inona ato e? Inona no mampitabataba anareo ato? Io e! Nidoran-kiala sembana io ny lobako! Ha! Hanomboka indray ianao ry Voahirana a! Za nge ry Dera efa niteny anao fa ianao moa tsy nino ahy mihitsy ko! Zao ny masonao mihitsy no mahita. Ramose sy Madama a! Zao ry Voahirana a! Fampitandremana voalohany sady farany anao ity ataoko ity. Ataovy mbola misy fahadisoana faharoa ataonao anefa tonga dia horoahako ianao. Mazava ve izany e? Eny tompoko, mazava. Toy ny efetrana indray mbola miseho milay nefa tsy milay akory. Ary lasa ataovy ny raharaha e! Hafa ihany rangahy izany rivotra eto Dago izany ka. Hafa ihany ny eto an-tanindrazana e. Fa rehefa tsy nanambady vazaha tany ivelany tany ialahy ry Fanojo dia mila maka vady aty Madagasikara amin'izay a! Ialahy koa mantsy mandroso miha-lehibe ihany e. Ry mopera sy ry masera nitaiza an'lah izay efa tsy fidiny tsy manambady ko. Ilao fiheverana amin'izay letsy a! Hono ary Felana azafady e. Hum? Nisy vola 200 izay hoa teo ambony latabatra teo. Tsy hitako ilay izy fa tsy haiko hoe nalainao ve? Aa, tsy naka an'izany aho ka. Ary sao dia mba efa nampiriminao kosa aloha na hoe nafindranao toeran-kafa? Za ve adala aminao e? Efa hoe mbola tsy nalaiko hoa. Andraso e! Voahirana ô! Ahoana izay madama? Hono hoa, sao dia mba nahita vola 200 teo ambony latabatra teo ianao azafady? Ianao mantsy no nanadio sy nandamina teo. Aa, tsy nahita an'izany aho madama a! Lazao re marina ry Voahirana a! Tsisy afa-tsy tsika sy ianao ange mivezivezy tato e! Zahako ny miniana aminareo mivady fa tsy nahita na naka an'izany aho. Ss, aleo any fa efa very izany e! Aa, tsy matoky an'izany aho ry Dera a! Ao savaiko mihitsy ianao ry Voahirana. Madama a! Ao fa savao fa tsy maninona e! Ndraso mihitsy aloha. Reto! Inona ireto? Hum! Mpamosavy malemy tony ka ny ato an-trano ihany no aripa. Hum! Hay mbola mitohy ihany ny adalanao ty. Tsisy resabe intsony fa zao dia zao dia lasa ianao. Tsy mila anao miasa ato intsony aho. Efa mba namindrana fo ianao tamin'iny nefa mbola tsy niova ihany e. Ramose a! Mifona moa e! Tsy naka an'ireny vola ireny izany aho. Tsy haiko izay nanao an'ireny tato am-paosiko tato. Hein! Dia niangatry rasta zany nanao an'ireny tao raha izany ko. Ss! Ah! Ty ny karamanao dia lasa ianao, vehivavy manorisory tss. Tena tsy vanona izany ravehivavy a! Saro-tiavina toa landy mohaka. Eo dia manao ranomaso manetsi-kelika eo. Dry. Fa toa nody sahady Neny. Nga marary ianao? Ary toa mitomany. Fa misy inona indray? Malahelo maty rehetra. Fa nefa voaroaka tao amin'ny ramose aho. Fa naninona indray e? Aha. Chut. Tena leo be an'ity olana ato an-trano lava ity ary Neny ka. Ka tsy fidiny ihany e, voaendrikendrika fotsiny aho. Chut. Mba fantatrao io moa fa noho ianao daholo no mahatonga ny olantsika ato. Nanao tao foana tany indray izao ianao dia izay no nahavoaroaka anao tany. Andray ry Faneva. Hita fa izany e. Tovolahy telo no saika haka vady ahy. Nefa noho ianao sampona dia lasa nihemotra daholo ry zareo satria nieritreritra ry zareo fa ho lasa vesatra ho azy ianao. Ie, tena vesatra tokoa aloha e. Na za aza no teo amin'ny toeran'izy ireo dia toy izany koa ny fanapahan-kevitra noraisiko. Fa lasa adala ve ianao ry Faneva no miteniteny foana toy izany a? Tsy adala izany aho e. Ary satria moa efa nosoratanao tamiko ihany ity trano ity dia lasa ianao mandeha any amin'izay tany hahafaty anao any. Ianao foana manko no olako lava ato. Faneva, reninao anie aho e! Dia sahanao ve ny handroaka ahy? Ie, tena sahako mihitsy ka! Ary atositosiko toy izao mihitsy rehefa tsy handeha. Faneva, Faneva, mifona fa aza atositosika toy izao e! Lasa ianao mandeha any. Raha mbola mijanona eto mantsy ianao dia tsy hisy haka vady ahy mihitsy. Ka handeha ianao sa tsia? An? Faneva, dia ho aiza ary aho e? Za anie fantatrao tsara fa tsy manan-kavana, tsy manana an'iza afa-tsy ianao e! Tsy raharahako izay alehanao any na hamono tena aza e! Ny fantatro izao dia miala eto ianao izao dia tsy miverina eto intsony. Efa lehibe tokoa mantsy ianao ry Faneva dia mitsipa-doha ny lakan-tana. Eny e, tsy maninona fa andeha raha izay ny sitrakao. Humm, ka lasa mihitsy e! Efa mahatsiaro ianao? Ka efa manahoana ianao izay ry Madame Voahirana? Manahoana ianao? Fa iza ianao azafady dia aiza koa ity misy ahy ity? I Dokotera Fanojo aloha ity manoloana anao ity e. Ary ato an-tranoko ianao izao no tsaboiko. Ah, fa marary inona aho Dokotera? Dia taiza koa no nahalalanao ny anarako? Narary vokatry ny hanoanana sy ny harerahana ny fijeriko anao Madame Voahirana. Ianao nianjera saika voadonako tamin'ny fiarako no hitako dia nentiko taty an-trano. Za rahateo moa efa voalazako anao teo fa dokotera ny asako. Ary ny kara-panondronao tany aminao indray no nahalalako ny anaranao. Dokotera, tokony tsy novonjenao aho fa navelanao ho fatin'ny hanoanana teny an-dalana teny e. Fa nahoana kosa e? Tsy te ho velona intsony angaha ianao? Mamy ange ny miaina ry Madame Voahirana e! Ny olona aza mitady hevitra mba hahalava ny andro hivelomana, ianao nefa ity maniry ny ho faty. Fa nahoana loatra Madama? Ka tsy tokony hisy antony hahavelomako intsony. Irery tsy mba mana-namana anie izaho dokotera e! Na ny trano ialofako aza tsy misy. Mijaly loatra aho. Na ny zanako aza nahavita nandroaka ahy. Aa, mitonia aloha ianao madama a. Mahaliana ahy izany tantaranao izany a. Mba azonao tantaraina ahy ve avy eo azafady? Azoko tantaraina aminao na dia zo dia zo mihitsy ka. Izaho koa manko tsy manana hizarana ny alaheloko e. Hay e. Hanao aloha ireto sakafo ireto e. Dia avy eo ianao mitantara. Fantatro mantsy fa noana mafy izao ianao io a. Tena noana tokoa aho dokotera a. Misaotra indrindra anao nikarakara. Tsisy fisaorana re madama fa mazotoa homana a. Mampalahelo ahy loatra izany tantaram-piainanao izany ry Madame Voahirana a! Hatramin'ireo fianakavianao aza no nahanary. Eny fa na dia. Ireo ray aman-dreninao aza dia nahafoy anao. Hay ve misy ray aman-dreny mahafoy zanaka ihany? Ny tena henjana aza dia hoe le zaza notezainao no nahavita nandroaka anao. Mba olona misaina ihany ve izany zazavavy izany e? Asa re dokotera. Ary fantany ve nefa hoe zaza natsanganao izy fa tsy tena zanakao? Aa ka. Niezaka nafenina azy ny tena momba azy dokotera a! Mbola ho fantany anefa ny marina na ho ela na ho haingana. Indrindra moa fa raha hitany izay taratasy nampiarahan-dreniny azy izay, najanoko ao an-trano ao mantsy ilay izy e! Izao madame Voahirana a! Eny dokotera. Aleo ianao mipetraka miaraka amiko ato. Izaho koa nge ka irery tsy mba manan-kavana toa anao e! Aa! Izany ve dokotera? Fa tsy manan-kavana ahoana koa ianao fa tsy azoko? Eny e! Araka ny voalazan-dry masera nitaiza ahy dia hoe matin'ny lozam-pifamoivoizana tamin'iny lalam-pirenena fahafito iny ny ray aman-dreniko. Izaho irery hono sisa no velona tamin'ireo niray fiara taminay. Nefa ange madame Voahirana ka fianakavianay daholo ireo iray fiara ireo e! Avy nanao fitsangatsanganana hono izahay tamin'izany. Vokatr'izay dia tsisy fianakaviana intsony aho dia ry masera no nitaiza ahy nanomboka teo ka hatramin'ny nivoahako ho dokotera. Ndry! Mampalahelo koa kay ny tantaram-piainanao ko! Izany re ny tantaram-piainako a! Hum, ka manaiky hipetraka ato amiko ve aloha ianao e? Eny re dokotera fa manaiky ah, zarako aza ko. Misaotra indrindra. Dera a! Fa ino ity mahazo anao e? Tato ho ato izay mantsy ianao dia tsy ahitana teny firy fa mangina lava toy ny moana. Fa inona ilay olanao e? Nisy zavatra tsy nety nataoko taminao angaha ka nahatezitra anao? Hum. Tsy ianao akory ka. Tsisy zavatra nataonao ka nahatezitra ahy fa ny mampalahelo ahy dia tsika mbola tsy nifampiteraka ity. Nefa izahay no tsara fa mandroso mihalehibe. Fa iza amintsika no momba e, hein? Za sa ianao? Sao dia tokony hanatona dokotera ary tsika ity ry Felana a? Dera a! Mifona aminao aho. Nanafin-javatra taminao aho mantsy hatramin'izay nivadiantsika izay. An? F'inona izany zavatra nafeninao tamiko izany e, hein? Dodon'ny hadalako angamba izao tsy fahazoako zanaka izao e. Efa intelo nanambady aho talohanao. Noho izaho tsy niteraka dia nisaraka foana. Hein? Izany hoe ianao izany no momba? Voalazanao. Efa nanan-janaka iray anefa taloha. 20 taona eo io zanako io izao. Tsy haiko na mbola velona any izy izao na efa maty satria nariako teny an-tsisin-dalana. Ahoana tsara hoe ry Felana? Izany e. Lasa vavy io zaza narianao io dia toerana taiza no nanarianao azy? Zazavavy kely vao iray volana monja izy no nariako ary tety amin'ny manodidididina anareo tety izy no napetrako. Nariako lavitra ny tanànanay izy satria tsy tety izay no mipetraka tamin'izany moa. Andriamanitro ô! Aa! Tena tsy mino aho. Felana, dia sanatria ianao ve ny renin'i Faneva e? An? Faneva? Fa, fa angaha hitanao no misy azy? Izay tokoa ange ny anaran'ilay zaza nariako e! Dera, lazao amiko hoe aiza no misy azy? Aa, andao tsika hiaraka zao dia zao e! Dera, fa ho aiza? Andao fotsiny e! Ie, ka inona izato anton-dianareo mivady aty aminay Andriamatoa Ben'ny Tanàna? Raha hitady an'i Neny aloha nareo dia tsy ato intsony izy f'efa noroahako an! Maninona tsara hoe ry Faneva? Fanoroahana ahoana e? Ka maha be olana ato fotsiny dia ndroako e! Nareo koa aza hono nandroaka azoko. Noho izy kilemaina iny mantsy dia tsy misy maka vady mihitsy aho nefa izaho efa 20 taona. Ty lozanao fa nefa olona niaritra sy nitaiza ary nanabe anao ve dia vitanao ny nandroaka azy e? Amin'io ny tompon-trano iray no roahina. Tsy fantatrao manko ny marina momba anao a! Hum, diso ianao. Tsy tompony intsony izy f'efa za no tompony ka. Nga moa tsy fantatrao fa efa nosoratany tamiko anie ity trano ity e? Ary fa marina inona aloha ilay izy fa tsy fantatro e? Jereo anie fitovian'endrikao sy ity madamako ity a! Moa tsy nisy itovizana? Dia maninona ianao sy ramatoa Voahirana no tsy nisy itovizana teo amin'ny endrika? Inona no tianao ambara ramose fa tsy azoko a! Midika ve izany fa io madama io no tena reniko fa tsy neny Voahirana? Hono hoa? Ee, tena io tokoa. Faneva, zanako ve ianao? Andray ry zanako, hitako ihany ianao. Noheveriko fa efa maty aza. 20 taona lasa tokoa mantsy izay nihaonantsika mianaka farany dia izao indray. Ah, tsy mino an'izany aho ka. Tsy reniko izany ianao fa neny Voahirana ny reniko. Izy no nikarakara sy nitaiza ahy. Izao Faneva, araka ny voalazan'i Voahirana tamiko dia nataony ao anaty baiboly ao ilay taratasy hitany niaraka taminao fony ianao hitany narian'ity vehivavy ity narianao ity teny an-tsisin-dalana. Jereo izay fa izay no porofo tsy azontsika lavina. Ao raha eo jereko izany. Ity ve? Ie, tena iny ilay izy. Tena ilay zanako marina ianao, Faneva kely. Ramatoa Voahirana izany no nitaiza anao? Aa, tsy manan-dreny anao izany aho e. Rem-panary zanaka ianao. Rariny raha tsy nomen'Andriamanitra zanaka intsony. Andray, aiza re ianao ry Neny e? Nanenina nandraoka anao. Faneva! Faneva! Anareo e! Faneva hoa! Faneva! Veloma ianao ry Tampeaka sy ny zanak'olombelona. Nanenina tamin'ny nataoko ilay solon-tsaiko e. Eh! Aza manao an'izao re ianao e! F'inona ity ataonao ity e? Ianao ve tsy mahalala menatr'olona e? Aza manatona ahy koa ianao raha tsy te ho sahirana an! Ah, tsy avelako ho faty izany ianao ka! Maninona raha soloiko tsy avelanao atao anatin'io rano be io e? Andao aloha hanaraka ahy fa aza manao toy izao ianao e! Iza anefa ianao e? Fanojo no anarako. Ary andao aloha hiala eto fa dia tsy azo ange ny masonao. Izao ry iza tokoa moa raha tsy mahadiso? Faneva. Izao ry Faneva a! N'inon'inona miseho sy mitranga eo amin'ny fiainana dia tsy vahaolana mihitsy izao ataonao izao. Aleo miezaka mitady vahaolana hafa foana. Lazao amiko ny olanao fa mety afaka manampy anao ange aho. Ah, aleo amin'izao ry Fanojo fa amin'ny manaraka tantaraiko anao ny olako a. Fa mba azonao ividianana ranom-boankazo kely ve za azafady fa tena mangetaheta be aho izany. Ie, tsy maninona izany ka. Ndao ary tsika ho ery e. Fa izao tokoa ary Neny a! Mihaino ahy ve aloha Neny e? Ie, mihaino anao tsara io ka! Misy vazaha namako izay hoa any ivelany any e! Izy koa moa dokotera toa ahy ihany fa izany hoe ny zavatra natao fotsiny tsy mitovy. Ka izao re e! Efa mifampiresaka izay mirahalahy ka afaka mitsabo an'i Neny hono izy raha tian'i Neny. Tsy azoko tsara. Za anie ry mpanotsy ka tsy marary e! Ka ho tsaboina ahoana fa tsy azoko? Tena tsy azon'i Neny tokoa ilay izy. Dokotera mpandidy io namako io ka afaka manasitrana tsara an'io kileman'i Neny io izy. Vitany ny mampijoro tsara an'io tongotrao voa io. Mpanojo a! Ka tsy ho vola be ve no takiany aminao amin'izany? Sady izany ve vao vita eto fa tsy maintsy any ivelany? Aza misaina ny amin'izany ianao fa efa vita resaka ny amin'izany e. Ny fahavononanao no andrasana dia hikarakara ny taratasy rehetra amin'izany tsika. Ekeo moa fa mahasoa anao nge izany e. Aza matahotra fa tsisy atahorana izany e. Ho salama tsara ianao miverina avy any. Eny ary fa ekeko izany e. Izaho asiana soa indray ve no alain-dray fonosana? Raikitra izany e. Andray! Tena sitrana ianao. Tena. Ao hoe mamindra ao e. Ah, tena tsy nampoiziko. Sitrana. Tena sitrana ianao. Misaotra anao aho ry Tompo Andriamanitra. Misaotra Ray ô. Manojo ah. Misaotra. Tena misaotra fa noho ianao dia lasa mandeha tsara toy ny olona rehetra ihany aho. Tena ndraisinao ho solon-dreninao tokoa. Neny ah. Aza mitomany moa e. Sitrana ve dia mitomany toy izao e? Tsy tokony ho faly aza ve ianao? Faly loatra ary fa nojo ny tena marina. Aza malahelo fa ranomasom-pifaliana ny ahiana e. Tena mahay ilay dokotera ry Neny a. Tena mahay mihitsy izy. Tena mahay. Fanojo? Ahoana? Mba rahoviana tokoa aza vao mba hoentinao any aminareo e? Tsy efa mba fotoanany kosa ve izao e? Tsika aza tokony mba hiroso amin'ny raharaha amin'izay ko. Fa angaha hono efa te hahita an'izay ho rafozany ny malalako ka. Ie, efa dodona mafy mihitsy moa izany ko. Izany a? Hum. Na ny tranonareo aza anie ry Fanojo ka mbola tsy haiko tsara akory hoe aiza ho aiza tsara e. Nefa mba efa herintaona izay no niarahantsika. Nefa tiako milaza aminao fa masiaka be ny reniko a! Sady saro-piaro be amiko noho izaho lahy tokana ity. Hum, aiza koa dia hoe masiaka f'enao mihitsy no tsy te hitondra any e! Ny zanany ve tsotra be ohatr'izao dia ny reniny indray ny hasiaka? Ianao koa izany mba mahatsikaiky mihitsy ka. Hitako. Vazivazy re izany ry Faneva. Hitako. Ka izao ary e! Afaka ve ianao raha amin'ny lahady ianao no entiko any aminay? Amin'io manko izany repos dia afaka mitondra anao any tsara. Afaka tsara mihitsy aho amin'izany ka! Fa sao dia masiaka be tokoa aloha ny ray aman-dreninao e! Sao dia mba rafozan-doza sanatria? Ah, ao ah, tsy masiaka izany raha i Neny ka! Diso tsotra loatra indray ary izy ko! I Neny sisa no any fa tsisy dada intsony ah! Any indray! Ho faly be izao anie ny hahita anao ry Faneva. Efa ela mantsy izy no naniry hahita an'izay ho vonantoniko. Fanojo a! Efa tsy andriko ery izay hahatongavan'ny lahady. Mandrasa re fa tsy ho ela io a! Dia izany ry Neny a! Miomàna tsara ianao fa ho avy eo ny vinanto vavinao amin'ny lahady a! Ataovy tsara koa ny sakafo fa tena manja anie ry Neny izay tovovavy izay e! Tsy dia tia sakafo ratsy izay mantsy izy izay. Ianao koa ity dia mba mahita lazaina ka! Ao re fa ataontsika matsiro be ny sakafo amin'io a! Dia hono ary Fanojo? Rehefa hivady izany ianao sy izany tovovavy izany dia ho aiza? Za manko hainao tsara fa tsy mba manana aleha. Dre, fa ho aiza moa Neny fa miara-mipetraka aminay e? Dia hanaiky an'izany izay ho vadinao? Tsisy vehivavy hanaiky an'izany ry Fanojo a! Marina e! Nahoana moa izy no tsy hanaiky ka? Tsy maintsy manaiky izy e! Ho hitantsika eo ary izany e! Fa mba iza tokoa aloha ny anaran'izany tovovavy izany e? I Faneva re ry Neny a! A? Faneva? Dry? F'inona koa izao no mahataitra an'i Neny amin'izany? Aa, tsisy inona ka. Fa ilaozako kely vetivety aloha ianao fa hikarakara ny sakafontsika aho e. Eny ary e. Mandrosoa re ry Faneva a! Ie, handroso tokoa moa izany ko. Dia mipetrapetraha fa hiantso an'iny vetivety aho a! Hay! Se lapa no tsy hitako marina. Ny salon tonga dia amin'ilay lafo vidy be ireny. Ilay trano ngeza tena ngeza. Tonga dia maty honina avy hatrany e. Ho sambatra ihany ndry ry Faneva ho vadin'i Fanojo a. Veloma hatreo rafahantrana. Aa, eo vahintsika ry Neny a! Ah, hay, manahoana ianao? Manahoana tompoko? Fa tsy... Faneva? Fa misy inona? Io ny reniko ry Faneva, dia izy indray no Faneva ry Neny a! Ireny efa voalazako anao ireny ny momba anay. Tena i Faneva tokoa. Tsy diso ny eritreritro. Jereo anie ity izy fa mangovitra be sady tsy mahateny e. Aleo mody tsy taitra sy odiana tsy fantatra ity izy e. Faneva a! Fa marary angaha ianao no tsy miteny sy mangovitra toy io e? Faneva a! Faly mahafantatra an'i Faneva aho, dia aza matahotra akia fa za anie tsy masiaka e! Faly mahafantatra anao koa aho tompoko. Dia aza mangovitra toy io moa e! Andraso vetivety fa haka zavatra ho antsika aho. Tena noheveriko fa neny. Ny tarehany sy ny feony dia tena neny mihitsy. Fa dia izy mijoro tsara tsisy kilema ity no tsy itovizaniko. Lalina izany fitovizan'olona izany ka. Izao aho vao mino fa misy tokoa kay ny olona mitovy nefa tsisy ifandraisany. Faneva a! An? Fa ohatry ny hafahafa izany hoa ianao e! Toa tsy faly izany mihitsy ianao mahita an'i Neny? Tsy azoazonao angaha izy? Aa, tsy izany mihitsy ka! Taitra fotsiny aho fa misy olona mitovy be amin'izay. Noheveriko fa izy kay tsy izy ko. Hay ve e! Reto ny sakafo ry zareo dia mazotoa homana daholo a! Aza mihafahafa mihitsy re ry e Faneva moa! Eny tompoko, misaotra tompoko. Faneva, mifona moa aho e! Ianao ange no hanimba zanako e! Tsy nandinika loatra tamin'ireny ka lasa nanao tao foana. Tiako loatra ianao zanako a! Tiako loatra ka tsy tiako hijaly niaraka tamiko tamin'ireny. Tsy tia ahy izany ianao e! Tia ahy ve ianao dia narianao aho? Nanao ahoana izany ny niafarako raha tsisy an'iny olona Clémène iny nitaiza ahy? Reny tsy vanona ianao. Soa fa nisy an'ilay solon-dreniko nitaiza sy nanabe ahy. Iza no tena tia ahy fa tsy ianao izany? Dia olona kilemaina toy iny ve ry Faneva no solonao ahy e? Tsy mendrika ny ho reninao izany iny fa olona sembana e! Ie, sembana tokoa iny fa nahavita nampianatra sy namelona ahy na dia tamin'ny sasalamba aza. Ianao ary io olona matanjaka tsara nefa tsy nahavita ny vitany. Tsy mba nanana herim-po toy ny azy fa vao nandalo sedra dia nandositra adidy. Tsy mila anao aho fa efa voasolon'i Neny Voahirana ny toeranao e! Izy no reniko fa tsy ianao. Hatramin'izay tsy hita izay nataonao fa izao vao hoe zanako aho, zanako. Diniho tsara ry Faneva. Ho sambatra ange ianao raha manaiky ny ho zanako e! Alaiko hipetraka any aminay sy Dera ianao. Tsy mila dinihana intsony izany ka! Za tsy hanaiky ny ho zanakao izany mihitsy mandrakizay doria amen! Eny ary e! Lozako ary loha ianao fa dinidiniho tsara izay resako izay. Mandehana mihitsy ianao mandeha ihany e! mety miraharaha mihitsy ilay zanako ry Dera. Tsy misokatra amiko mihitsy ny fony. Halany tena halany aho. Tsy hoe mandatsa anao ry Felana. Omeko rariny tsara mihitsy izy satria hadalana ny anao e. Ianao anie no nanary azy teny an-tananao e. Rariny izy raha tezitra aminao. Andray. Ianao mba nantenaiko hanirina indray ity no toa vao mainka mampivandravandra. Ka marina izany e. N'iza n'iza olona teo amin'ny toerany, tsy maintsy hanome tsiny anao. Tsy afeniko anao fa na za koa aza efa leo tanteraka aminao amin'ity ianao tsy mety miteraka ity. Za ry Felana mila zanaka handova a! Noho izany dia aleo mihitsy mifampitso-drano tsika. Aa Dera, tsisy misaraka izany eo. Mpivady tsika ny fantatro. Tsia ry Felana a! Na fy aza ny amalona ny lela tsy fanao jono e! Na dia tena tiako sy mamiko aza ianao dia tsy afaka ny hanao sorona ny fiainako izany aho. Mila zanaka aho. Dia tena hisaraka amiko izany ianao? Andraso. Hum. Dia efa reto ny taratasina divorce fa ny sonianao sisa no andrasana. Dera. Aza matahotra ianao fa omeko anjara amin'ny fananako ianao e. Vady vita soratra tamiko ianao noho izany manana anjara amin'ny fananako koa. Eny ary e. Asiako sonia ity raha izay ny hampilamina ny fiainanao. Amin'izao fankalazana ny fetin'ny reny izao ry Neny a, dia ireto izay roa kely. Neny anaka. Faly miarahaba anao nahatratra an'izany andro malaza izany. Dia mirary soa anao izay mba ho lava andro hiainana anie ianao. Hahita ny zafikelinao anie ianao. Manaraka izany ry Neny, ny fiarahabana tsara atolotra moa toa maivana toy ny volom-borona ihany. Noho izany indrindra dia indro misy fanomezana kely avy aty aminay roa anao. Kely dia kely izy ity fa ny fo manolotra no mameno azy. Raiso an-kafaliana re ry Neny a! Mba raiso an-kafaliana tokoa ry Neny a! Dia bonne fête maman chérie! Misaotra be dia be rankizy. Tsy nampoiziko izao fihetsika roa izao. Fa ilay satria manan-janaka tokoa manana anareo. Mazahoa vola amin-karena re rankizy dia honera be ny lany a! Misaotra ry Neny a! Dia mifankatiava tsara nareo roa kely. Mifandefera hatrany fa aza miady lava. Dia Neny ô! Misy vaovao ho lazaina ihany Neny koa. Vaovao inona izany? Io re lazao azy ilay izy ry Faneva a! Hum, ianao koa izany. Tsy izany re ry Neny fa efa mitoe-jaza roa volana aho. An? Ty hadalanareo! Olona mbola tsy vita raharaha dia bevoka sady! An? Arosoy malaky ny raharahanareo raha izany sao ho hita eo ihany ny kibonao ry Faneva a! Eny e, efa hiroso amin'izay mihitsy izay io ry Neny a! Ramatoa Voahirana. Ah, Madame Felana, f'inona ny idiranao aty an-tranonay aty? Sady amin'io tsy mba mandondona akory. Ramatoa Voahirana ô! Tsy diso ianao fa tena ianao tokoa kay ity manoloana ahy ity na dia tsy kilemaina intsony aza. Hum! Sitrana ihany izany ny sembana. Inona ny anton-dianao aty an-tranonay aty e? Sokafy tsara ara ny sofinao. Za no tena renin'i Faneva. I Faneva le nitezainao. Za no tena reniny fa tsy ianao akory. Ary efa fantatr'i Faneva tsara izany zavatra izany. Mpiandry omby vola vita ianao Ramatoa Voahirana ka tsy tompony fa mpamerin-doha an! An! Ianao izany ilay reny mpanary zanaka? Ilay reny nandositra didy? Mandihy ny vava an! Kay! Mbola tsy ampy anao ihany ve ny nampijalianao ahy hatramin'izay? Mbola tonga manakorontana ahy aty ihany ianao e! Inona mihitsy ny antony nankahalanao ahy aty? Marina fa hoe tena nankahala anao mihitsy aho taloha. Efa nifafako tato am-poko anefa izany fahankahalana anao izany rehefa tafiala tao aminay ianao. Izao nefa dia niverina indray izany fankahalako anao izany satria tsy mety misokatra amiko mihitsy ny fon-janako fa ianao foana no hirahirainy fa hoe tena reniny na dia solon-dreniny fotsiny aza. Madame Felana, safidim-pony anie izany fa tsisy hidirako e! Ianao mihitsy ramatoa ity no mandrisika azy hankahala a! Aa! Ela be izany fa mba hanadinoa ny fanevanao dia ny maty no mety aminao e! Madame Felana! Mampamangy any am-paradisa any e! Neny ah! Tsy rariny izao e! Fa nahoana no dia nilaozanao sahady izay? Fa nefa maty ilay solon-dreniko e! Izy ilay nameno ny banga teo amin'ny fiainako. Very ary malala. Aok'izay ry Fanojo a. Maty ilay solon-dreniko ry Faneva, tsy rariny izao e. Fanojo a, tsy azoko. Fa solon-dreninao ahoana? Aleo amin'ny manaraka izany hazavaiko aminao e. Fa dia milaza aminao kosa anefa aho fa n'iza n'iza namono an'ireny koa dia tsy hamelako raha tsy higadra mandra-pahafatiny. Fanojo koa izany. Ohatran'ireny hoe izaho reny indray no naninona izany tapatapainao eto. Oay, azafady fa nefa andao karakarain'i Neny. Any amin'ny fazan-drazan'ny tena ray aman-dreniko izy no halevina satria tsy manana fianakaviana izy. Eny ary e. Fa andraso kely vetivety aloha fa nefa fa misy zavatra jereko kely eny ambony a. Zany aloha le tsy mankatia a! Maty aho! Zany! Ah! Inona koa dia tonga dia midaroka tampoka tsy mampiomana ity e! Matiko ity androany e! Maty manaraka ny aina mety aminao! Ah, dokotera, dokotera! Tsy raharahako e! Inona aloha ianao fa ianao indray nge no idiran'ny loza eo raha hoe sanatria ka maty io na maratra io e! Tsy miraharaha an'izany aho e! Lia aloha se e! Aleo ny polisy no hanao ny asany. Avelao aho hanala ny foko fa aza sakantsakana an'izany! Avelao aho Mitonia aloha se hoa, mitonia se aloha! Fanojo a! Fa maninona anao io ramatoa io nataonao an'izao e? Ka io no faneva namono an'i Neny a! Tena tsy zavatra azoko ange e! Izy no hitan'ny camera tao an-trano nitifitra an'i Neny. Zao maty ilay solon-dreniko. Le tiako sady tia ahy. An! Fanojo a! Io ramatoa io anie ny reniko e! An! Maninona tsara? Rafozan-doza! Hay zanak'olon-tsy vanona ianao an! Inona ny antony namonoanao an'i reniko ry le ramatoa tsy vanona ity a! An! Naninona raha tonga dia nitenenina fotsiny aho tsy hiaraka amin'ny zanakao raha izay no tsy tianao fa tsy ny reniko tsy manin tsy maninona ary no vonoinao a! Aa! Andao aloha miala eto isika fa efa eo ireo ny manam-pahefana haka azy e! Aleo ry zareo hanao ny asany. Avelao aho an! Avelao aho hanala ny foko amin'ity ramatoa tsy vanona ity e! Aa! Azony tsara ry zalahy azafady a! Dia izay ny tantaram-piainako ry Fanojo a. Ah, ndray marina. Tena nanahaka ny reninao mihitsy ny toetranao. Olona nanabe sy nitaiza anao dia nahilikilika ao. Tsy fantatrao io moa fa raha tsy nisy hanampy an-trano ilay solon-dreninao dia mety efa ela izy no maty. An? Eny e. Io solon-dreniko io ihany ilay solon-dreninao ry Faneva. Nitsaboako tany an-dafy no nahasitrana an'ilay kilemany. Izay no tsy nahafantaranao azy. An? Izany e. Hay ve neny ity e? Lozina re tian'Andriamanitra ô. Neny a. Mifona. Mifona neny a. Mifohaza moa ianao teo fa aza matory eo e. Ahirato ny masonao dia mamelà ny heloko e. Nahoana ianao ry Neny no tsy mba niteny tamiko fony fahafenonao fa ianao ihany io ah. Aoka izay Faneva. Neny. Aza finina be ohatran'io ny maty fa tsy hampiverina azy intsony izy izao e. Maty ilay soran-dreniko ramose a. Feno fiantahantany izay e. Mitsangàna teo ianao Faneva. Andao hanamboatra ny firaparantsika dia ampandriandro mopera sy masera. Mifona aminao aho fa tsy maintsy any amin'ny fasan'i Dada sy Neny izy no alefintsika. Tsy manina re izany an. Anatra ho antsika rehetra izao zava-misy izao e. Ho anareo ireny n'inon'inona fahadisom-panantenana misy eo aminao, aza manala zaza izany na manary azy. Mety hoe nilaozan'ny rain-janakao anao satria ny lehilahy dia tena misy ny tsy vanona tokoa. Nefa hoy aho hoe tezao tsara ny zanakao fa aza vonoina izany. Aoka ho modely tsara ho an'ny zanakao ianao. Aza avela ho kamboty velon-dreny izany ny zanakao. Ho antsika zanaka kosa, hajao tsara foana i Neny na i Mama n'inon'inona toetrany. Na manankarena izy na mahantra, reninao foana iny. Eny, na sembana aza. Aza adinoina fa tsy omen'ny olona anao izany ny reniny tsara sy tonga lafatra e. Noho izany indrindra, tiavo tsara izay reninao. Aza mitsipa-doha lakanitana. Solontenan'Andriamanitra ny ray aman-dreny ka mendrika ny hohajaina izy ireny. Dieny mbola velona i Neny na i Mama dia omeo fitiavana fa tsy rehefa maty vao ramalala. Ry Neny ô, ay tsy tantina ny henatr'olona. Ry Neny ô, ay manodidina ay manondro molotra. Ry Neny ô, izaho aty ka efa niovana e. Mafy ny entinao, tsy fonja koa fonjana. Natolotry ny Aceem Radio anareo teo. Solon-dreny. Tantara indray miseho, nosoratan'i Vetsoniarilala na Rambolasoa Henri Lalaina. Novelomin'i Louise Ravelosoa, Sofaniry, Nanja. Niaraka tamin'i Faly sy Christophe Rabearimanana. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika, Mamy Arivony, Nana Tomposa, Nanja.